Tongasoa aby ianareo zy nga jedy fa ny miarabantsika rehetrarehetra amizao andron'ny latsinain'ny Pentecoste zao ary miarabantsika koa nahatratran'ny Pentecoste nga raha izay koa no
ilazana azy ka farimanona mbola tsara, ny tsaratsara agnaty zambakaina, ny tsarava tompoko, ny kozy tompoko, ny mbarakaly, ny akory aby, ny karakory antsika jiaby. Zay angambany amin'iny nisy olona nangataka hira fa tena mba nahafinaritra azy hono le hira le ino ty izy teo le ino ty izy teo le fitiavana any red metal. Ary tsy afenina fa miaingy am'izany koa tsika na de misy niarany olona mijoro sy mitsangana ho fahavalo ka dia ho alefatsika aloha fa ao anatin'izay hira zay dia tsy maninona mihitsy live madama miaraka mandihy aminao na live ramose miaraka mandihy aminao fa ny tena ilaiko aloha dia asio ataovy ny abonnement, asio hoe s'abonner, tsindrio am'le s'abonner dia apostrophe de aby anina sy ny karazany s'abonner dia asio j'aime dia live am'izay madama na live am'izay ramose dia tazomy tsara na live koa ny sipakely na mibandy kely de tsy haiko fa ny anay raha vao mandihy zay mivady de tsy maintsy manatana le vavy kely ka dao ary fitiavana red metal.
Iany ara fa de tena ahoana reny itenenana zany hira zany tena hoe tsara loatra le hira ary tena mampanembonembona ary sy ihany fety ilan'ny tena ny vady aman-janaka ka tsisy tokony hoe anonkitsika mizara roa mazava tsara ny fandaharantsika androany. Ny voalohany dia ny reto ty resaka campagne électorale ty hitako hoe tena za tsy teny hoe sada manan'elatra hitako hoe tsy za zany maneritseritra hoe engany mba izaho no diso ary tena an'izay foana ary mbola mamerina eto hoe engany mba izaho Fleury Rakotomalala no diso. Ity tsy hoe fa makafakana fa araky ny hitanareo amin'ny Facebook hoe ny atsika zany analyse prospective des faits politiques malgaches, zany hoe tsy mijery fotsiny ny androantsika, tsy mijery fotsiny ny maly, fa ny apitso indrindrindrindra no tena tononony eto ary asa lanceur d'alerte ve zany tsy fantatro zay fandraisanareo azy ny misy avisanany ratsy evin'ny soa zay ngamba ny akaiky azy indrindra raha ohatra hoe amin'ny malagasy ary tsy voatery ny ratsy ihany nefany no anaovana fanadihadiana eto ary anaovana jery maso na jery todika na jery honoavy amin'ny zavatra zay atao. Ny teny ahako ombenombeno hoe ity législative ty dia raha izaho manokana de tsy miditra amin'io amin'ny plasin'ny reto mpanohatra ary averiko mbola miverina eto ihany fa Fleury Rakotomalala tompoko dia tsy mpanao politika fa manadiady ny vaovao politika araky ny teneniko teo prospective analyse prospective des faits politiques malgaches. Dikan'izany na mety raha mety ny ataonao dia mahazo anisan'ny hoe fandaharana manokana eto ianao, tsy mety ny ataonao dia mahazo fandaharana manokana eto ihany koa ianao. Zay zany le izy. Ka raha ohatra ianao hiteny hoe Fleury Rakotomalala mpanohatra mitovy aminao zany na amin'ny zavatra zay eritreretinao dia diso tanteraka ianao amin'izay fotoana izay satria raha ohatra ianao voatsikera tapoka amin'ny zavatra tsy mety ataonao dia eo indray ianao mifanina hoe ary lerangaty ito mivadika amin'ny resaka hanina ka mila manana fandanjalanjana tsara zany manaraka an'itony fandaharany tony ary mila fohy tony sy mahay manana an'itony atao hoe discernement na attitude na capacité de discernement. Zay zany le izy tiako marian'izay ka ny teny aho ombenombeno hoe ity législative ty za manokana hoy aho tamin'izay ary asa nahazo an'izay mahazo nahazo an'izay tsy mahazo ny zavatra tiako tenenina hoe servitanana malave le roa no andeha andaniana vaditra koa. Zay kopy tsy kopy, zay kopy zay tsy kopy ataotsika ahoana moa fa tsy ampy ny kopy ao amin'ny fasiny zany de tokony asiana kopy isotromy kafe ao anatin'izay zavatra zay. Tsy mety hoa io législative io satria vao malimoalitsika menakavy mba tsy tenenako hoe ianareo menakavy satria ohatrany maneso mako zay amin'ny malagasy raha miteny an'izay de aleoko atao hoe isika menakavy na de vao teo raha miteny hoe tsy mpanao politika ahako mba ialana am'le lerangaty koa ohatra maneso dia omaly milaza fa tsy atokisana ny CENI, tsy atokisana ny HCC, tsy atokisana ny tafiky de lasatsika tsisy nanao ary tsisy miparticiper tamin'le élection. Marina iny tena fiatsika tena nety iny
Ary efa nilazaina ary voalaza tamin'izany andro tany amin'ny 2014 ary ny tenako zao no teny an'izany. Tsy reraka amin'ny mamerina an'izany hoe raha tsy vitanareo mpanohatra ny mitambatra ho iray ary amin'izay fotoan'izay tsy Andriamatoa Marc Ravalomanana no kandida iraisana dia tsy andresany Marc tsy andresany Andry Rajoelina nareo satria raha misaraka nareo dia vitan'ny Andry Rajoelina dès le premier tour ny fifidianana. Zany hoe tany amin'ny 2019 zany de fa nandeha ny projection hoe zao ny zavatra hitranga amin'izany 13 sy 14 efa tsinjo teto zany ary tsy andeha ireare akory raha hiteny an'izany androany. Mety mianao le rangahy anankiray zay ataoko any amin'ny lafiny faharoa ny resakitsika fa aza matahotra ianao fa mahaiza mihaino. De zao ny tenenina hoe miraisa ary mitedava kandida hafa fa raha misy kandida mora resena indrindra de Marc Ravalomanana satria ny antony de zao. Fantatra Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny tariny fa io eto Antananarivo ary Antananarivo no mahavita manakorotana azy. Fa Antananarivo nefa tsy hidina an-dalambe intsony tany amin'ny taona du moins ny taona 13 mariako tsara. Antananarivo tsy hidina an-dalambe intsony ny 20 sy ny 13 pour le compte ny Marc Ravalomanana. Mazava angamizay. Dikan'izany anjaranareo mieritreritra hoe mety amin'ny Andry Rajoelina ve ny fisiny Marc Ravalomanana any amin'ny fanoherana sa tsy mety. De mandinika nareo hoe totra marina tokoa zany le inona ary ny cause-menga ao anatin'izany. De adala ve reto olona any amin'ny faritra menomenona hoe ohatra misy komberaka ty revo ty. Iny zany avelatsika any fa zao. Ny important de hoe io ary fa tanteraka tokoa la premier tour Andriamatoa Andry Rajoelina. Io ary fa tsy tanteraka hoe aiza le candidat unique. Ary rehefa tsy vita indray le candidat unique de efa nitenenina hoe tsy solution ty législative ty. De nisy olona indray nitarika hoe de avela izy reo ve zany nanjakazaka amin'ity tanàny ty. De vitahana indray zany le vahoaka lasa indray reto olona lasa indray zalahy nanao législative. Inona ny zavatra mitranga amin'izao fotoan'izao? Tsy mbola tapitra akory ny propagandy. Tsy mbola nanomboka akory ny propagandy tamin'ny tapa-bolana, tamin'ny 2 volana, tamin'ny 2 volana sy tapany, tamin'ny 2 volana, de efa nanao propagandy ny Laurent. Tsy tapitra akory ny propagandy ary mbola mijoro sy eo ny lalàna. Mbola misy zany hoe haute cour constitutionnelle na tsy misy ara ny olona ao anatiny fa ny institution m'existe foana. Tsy olana ary tsy problema amin'ny Andry Rajoelina manitsaka ny lalàpa ary manota fady ny lalàm-pandrenana sy ny lalàna fototra ka de midina avy hatrany eny amin'ny kianja Andriamatoa Andry Rajoelina ary tsy menatra akory no miteny hoe mila olona mahay miara-miasa amiko aho. Amin'izay fotoan'izay de mijoro eo akaikiny eo ny candidat amin'ireny toerany ireny. Moramora ve tompoko? Tena omeko nareo tena omeko nareo filoham-pirenena no miteny an'izany. De anjaranareo no mieritreritra hoe any Ambato-Finandrana izy any Ambato-Finandrana izy no miteny an'io eo tokotampy eo akaikin'ny tokotampim-piangonana eo amin'ny tanin-drazan'le olona. Tanin-drazana Ramatoa Christine Razanamahasoa zany. Miala
miala Satana. Andriamantoa Andry Rajoelina no niteny an'izany amin'ny biblika. Tsy tsapany akory. Fa rehefa vita sy mivoaka ny vavany zay teny zay, inona ny zavatra mitranga? Tsy ampy adiny iray taorianan'izay, mainty tômôbilina, tsy fantatra hoe inona ny namahy azy, na ahoana, ny tsy fantatry tsika menakavy, ny tsy fantatry ny malagasy de zao, any Andriamatoa Andry Rajoelina, iny camion écran ambulant iny, le may tamin'ny zoma iny sa tamin'ny lakamisy iny sa oviny iny tamin'ny herinandro iny. Any Andriamatoa Andry Rajoelina iny tompoko. Adiny iray talohany iny izy nanao hoe may, adiny iray talohany iny izy no niteny tany Ambato Finandrahana hoe miala Satana. Ary tsy vita an'izay, rehefa vita izay tenin'izay, dia nanomboka tsy nitehaka ny olona, ary nanomboka niataka moramora ny sasany. Anaty soratra masina misy teny zay, mety ho diso fa mba soraty kely ane ho anareo zay mba matadidy de mba alefaso mesanjera amiko. Misy soratra hoe, soratena hoe ny Satana ihany ino ampitenenin'ny Satana, ampitenenin'Andriamanitra anala ny Satana ao anatiny. Misy an'izay ao. Le izy zany manahirana ny andeha tsaratsara n'le olona. Kanefany raha i Andry Rajoelina ny teny Andriamatoa Kristina Razanamahasoa hoe Satana, hafahafa ihany tena. Tsy nahita tory ahako tamin'ny alina naheno an'iny. Tena teneko anareo, tsy nahita tory aho. Fa lasa saina kely aho hoe tena ce gars-là j'ai dit zay. Il a du culot. Culotté le banda, tena manaiky aho afa tena fantatry Andry Rajoelina ve zany Andriamanitra zany. Fantatry Andry Rajoelina hoe zany olona hoe traitena Satan zany. Lasa kely mihitsy ny saiko tena ho zaho tena. Satria anao rehefa mandika zany hoe mitena an'izay le olona hoe miala Satana, de tsy nitehaka le olona tery amin'ny devant. De tsy maintsy mieritreritra anao zany hoe ina moa zany ny tena mahasatana Andriamatoa Kristina Razanamahasoa. Nalefa amin'ny peizazy zany, nenga tany Fianaratsoa, nenga tany tonga any Ambositra, tonga amin'ny Razanamahasoa, tonga amin'ny Kristina, tonga amin'ny Lakrisy, tonga amin'ny Zizi, nanontaniana taony zany. Hatramin'izany zao lasa fantatra hoe ay nisoronao amin'ny Madame Kristina Razanamahasoa amin'ny faritsy iny hoe Zizi. Madame Zizi. Nazay koa raha ne Monsieur Fleury de Gaga niteny tamin'ny tenin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina iny. Mba tsy mety kosa hoy zareo fa toana amin'ny fonay. De aty amin'ny tanindrazanay ve le reninay no ambanimbaniana ohatran'ireny. Tena mialatsiny Monsieur Fleury fa eto amin'ny fandaharanao hoe tena fanivazimbana ny Betsileo ny zavatra nataony Andriamatoa Andry Rajoelina ho avy ny andro amerenanay azy ny famerim-bola amin'ireny vava nalatsany taty aminay ireny. Zay ny lazainy. Niezaka ahako no zavatra ohatran'izany manko manahirana. Niezaka mba niantso ny manodidina Andriamatoa Kristina Razanamahasoa. Zao zavatra azoko. Omaly io zany. Mivavaka izy tompoko fa alao ngamba ny tsy elingelenina kely. De ahoana ho ny hieritseriny mba tiako fantatra tena mba miangavo aza amin'le resaky Andriamatoa Andry Rajoelina hoe Satana.
somary taitra ihany zareo fatako le izy. Fa zao ny zavatra nyteneniny. Ity tovolahy. Akaiky Andriamatoa Kristina Razanamasoa. Zao izy ny zavatra teneniko anao Monsieur Rakotomalala. Ny fitiavana ny tanindrazana fiarovana amin'ny vahoaka tsy anana ny Andriamatoa Kristina Razanamasoa avana. Na izy na iza. Kanefa na izany nato zany kosa izy Andriamanitra koa tsy azo sangisangiana. Nitondram-bavaka ho an'Andriamatoa Andry Rajoelina izy ary mivavaka ozy izy. Nitalao tamin'Andriamanitra izy ozy izy amela heloka an'Andriamatoa Andry Rajoelina. Dia ho asianareo vainafo zany ambony lohanao raha izany. Tsy fantako Monsieur Rakotomalala fa velomanao tompoko dia nirakorosena. Tiako tenenina hoe maninona no mamatsy miezaka mamorona fahavalo amin'ny zavatra tsy tokony isin'ny hipetrahan'ny fahavalo. Fifaninanana masina zany hoe andeha hifidy zany. Zany fifidianana zany, mivato arotsaky ny vahoaka ao anatin'ny vata dia fifaninanana masina. Maninona no mahafaty anao ve raha ohatra hoe iny ianao Andriamatoa Hery Rajaonarymampianina rehefa mivavaka ka nandinika za mino an'Andriamanitra ary matoky ny asan'Andriamanitra. Fantako fa nisy tsy nety ny fanaovantsika amin'ny rahalahy ndeza tsy izy ifandray tanantsika omeko anao ny tsodrano anohana anao amin'le asa any amin'ny Union Africaine. Na dia hoe sanatriany zany miatsara velatry fotsiny ary. Fa tsy fantatry le olombelona mihitsy, tsy fantatry Andriamatoa Andry Rajoelina mihitsy raha mandefitra manana fanetretena dia mivoaka vedety. Firifiry mpitondra ny natoroko an'izany hoe mba manana ry zalahy fanetretena, mba mahaiza mandefitra amin'ny zavatra anankiray fa io fitondrana rehefa tsy eo le fitondrana io. Tsy mbola nahita mpanao politika ka hoe mivoaka ny ala teo amin'ny fitondrana ka mafy be. Ary zany mihitsy ny tsy nangalako, zany mihitsy ny tsy nanaovako an'io hoe andeha hinetaneta, andeha hitonatonana, andeha hidedadedaka, andeha hanao minisitra. Eo anao mafy be, fa rehefa miala eo anao maivana ary ty felahan'ny olona ny tamaina anao dia efa vita. Zay io zavatra io. Dia mahafaty ve no manetry tena, mahafaty ve no hoe ndeiza tsy izy ifandray tanana, tonga any tanin'ny olona anao. Dia za ianao fa manao violation ana lalàna. Ianao amin'ny maha-filoham-pirenena anao tsy tokony eo ny tongotra ao. Eo ny mahatonga ana amin'ny teny hoe tsy manitsakitsaka lalàna apahibe maso eo anatrehan'ny tany sy ny ambany lanitra, tsy olana amin'ny Andry Rajoelina ka ny angala bato ve? Ny angala bato ve no olana amin'ny Andry Rajoelina? Dia mba misainitsika menakavy zany, mba mandingitsika menakavy. Mahatofo le Rakotomalala amin'ny teny hoe izao za tsy miteny hoe inody olo ny zavatra teneniko, fa mino angamba fa raha nisy zavatra zato ny tononiko teto, atreto. Totra mba marina 2/100 amin'izay to marina daholo. Maromaro ny zavatra nitenenina teto ka tsy nisy hoe mivoaka ny tsy nety. Androany azy zao dia efa mitenenareo, sakafo tsara ny sofonareo rapitso, sakafo tsara ny masonareo surtout, sakafo tsara ny masonareo surtout. Amin'ny 10 na amin'ny 9 any Madagasikara vao misokatra ny ordinateranareo, sokatra ny internetinareo dia mijereva gazety internationale fa izy scandale ndray koa any. Vao misokatra amin'ny masonareo, vao misokatra ny internetinareo dia jerevo amin'ny fanaovan-gazety internationale fa izy scandale indray koa any. Zay le hoe prospective, analyse prospective. Efa mahafantatra ny zavatra tokony hitranga rapitso. Ka raha hiaina amin'izany ianao dia eto mihaino. Fa aza mihaino any ambadika olona any ambadika any efa zavatra miseho no anaovana analyse. Ça vaut fichtrement, sinon foutrement rien. Zay izy. Efa niteny zany teto hoe tsy ilaina io élection
io resaka legislative io jabaka ihany tsika menakavy. Engane mba izaho no diso fa ho tratratsika menakavy, na ho tratranareo aloha zay mihitsy, ho tratranareo ary ho azo ny majoritaire. Ho azavaiko ny antony. Raha azo ny majorité ao amin'ny Assemblée nationale dia mora ny manao motion d'empêchement satria be loatra ny lalàna sy ny constitution nitsahany Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny faladiany, pour ne pas dire hoe nipetrahany tamin'ny fitombenany mihitsy. Izy no nanao an'le constitution ary izy ihany no mifitra azy, raha zay ny azo lazaina angambany. Zao à la différence ny législative zay tonga de efa lazaiko zao ny mairie. Fa maninona ny législative nandeha nalefa aloha, nefa ny mairie nefa lany daty, ny communal nefa lany daty, atahorana mihitsy. Sao lasa ny adva ny kapitaly. Satria sarotra ny Angalabato amin'ny kapitaly l'Antananarivo. Fa ny Mangalabato amin'ny députation, satria amin'ny faritra sasany amin'ny Antananarivo misy hoe anakiroa, misy anakiray, dia Antananarivo indriny efa teneniko ny communal tena combat ary mampiomana sy tokony hiomana dian'izao ny amin'ny zavatra ohatran'izany. Misy olona efa voaositra, tonga de teneniko zany. Misy olona efa voaositra, misy olona andalana tokony haka an'izany. Misy olona tena niteneniko hoe enao no tokony manao an'io, ohatrany tsy mino le rangaha, mbola eo tsika zany am'izao. Ka dia mandinika eo ihany. Hiditra amin'ny iny resaky iny ihany tsika hoe satria mifampiankina le élection sy zavatra mitranga. Misy zavatra teneniko teto nareo ndray andreo hoe mijery film loatra raha ve zaho na isika malagasy. Tamin'ny fahakomaly nanao réunion téléphonique na resadresaka tatasika téléphonique tamina akama. Toy za mantsy andalà hoe hitanareo ny zavatra ny élection ny taktika nampiasainy Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny élection farany teo de manipulation nataonga El Chapo ny fifidianana tany Meksika tamin'ny taona zao. Ino ny stratégie nampiasainy. Ary Madagasikara gouverné on dirait pour ne pas dire hoe zao na izao par un groupe de mafia. Ary anjaranareo mieritreritra hoe inona ny dikan'izay tamin'ny naveriko teto momba ny ralitera grand chancelier naveriko teto momba ny Maurice Tsiavonana, lazaiko teto momba ny rahalahy DG an'ny RAI, manomboka tonga ty amiko ny filazana ny vaovao fa zao. Fiteniko ary nampitaiko teto aminareo teto ny hoe en matière d'enquête et d'investigation
Quand il y a trop de coïncidences, ce ne sont plus des coïncidences. Fanaviriko taminareo teto foana zay. Quand il y a trop de coïncidences, ce ne sont plus des coïncidences. Matiny dia zay niara-i. Fort possible manana dossier zany olo zany ary mahafantatra dossier. Azadino fa il était, l'Araï, par sa tête, était en relation et en formation avec l'organisme de la grande délinquance financière, économique et financière française. Dia tonga lany ny sofinareo dia ataovy mandindiha kely lavidavitra ny sainareo vao miteny ianao grande délinquance économique et financière française dia efa kopy ianao hoe olo loatran'izao no concerné an'izany amin'ny Madagasikara. Maty. Volana novembre, septembre 2020. Nisy jet privé tao Tamatavy tokony niainga mitondra 500 kilos d'or. Tsy mifampiresahana tamin'ny Andriamatonga Andry Rajoelina. Sonosy gasy ny tao anatin'io. Tsy navelan'ny Andriamatonga Andry Rajoelina ny décolle tao Tamatavy io avion io. Du moins tsy ny décolle fa tsy mahazo mivoaka amin'ny Madagasikara. Tsy nahazo autorisation zany. Ary tamin'izay andray ny secrétaire général ny présidence no nataony Andriamatonga Andry Rajoelina fasady pour tenir tête aux malfaiteurs. Voaopa tamin'ireny ny secrétaire général io tamin'izany andro zany. ANOR, Agence nationale de l'or, na office national, agence. Maty koa le ramatoa. Mametraka fanontaniana hoe reto olona efatra rapatrie avy any Afrique du Sud en catimini. Tsy fantatra marina exactement aiza misy andreo olona eo amin'izao fotoan'izao. Il y a des folles rumeurs, una rumeur folle concernant l'un ou l'un des quatre. Mais la question qui se pose, ahoana ny fandehan'le 73 kilos? Ahoana ny fandehan'le 39 kilos tany Île Comore? Non? Tokony ho fantatrareo fa nisy ny initiative niraisin'ny Assemblée nationale. Ary tokony nisy rencontre en haut lieu. Zay nandalo tamin'ny ambassadeur amin'ny Comore. Zay tokony iona tamin'ny filoham-pirenena comorienne. Iresaka ny volamena io, aiza ny volamena anay? On ne sait pas pourquoi. Face ensuite, les demandes des chefs d'institution nangataka iona tamin'ny filoham-pirenena comorienne. Motifa antany. Et ahoana ary aiza momba ny volamena 39 kilos reo. Personne n'en parle. Entre autres zany. Aiza zany volamena tao anaty coffre?
vadika vadika vy, vadika plomb. Il y a beaucoup de questions. Izy zany tena mahavita manondrana volamena betsaka any Dubai. Rehefa atao mikoty 3 tonnes 500, 2 tonnes 500 minimum par an no volamena tonga any Dubai. Izy zany no mamoaka ny zavaboary na ny biby mananaina rara endémique avy ao Madagasikara, manana kapasité am'izany. Maty. Jereo sary a tamin'ny le niteny le rangahy hoe il faut que Marc Ravalomanana devienne un criminel. Il faut du sang. Il faut verser du sang. Jereo fa nisy sary ana olona tompon'andraikitra tamin'ny famonoana tamin'ny 7 février amin'ireny sary reny. Maty Ngamam Clavier, candidat ny firaisan-kina tany Morondava. Maty io maraina io. Hoy aho taminareo tamin'izay andro zay momba ankahan'Andriamatoa Maurice Tsavonana. Mbola velona daholo ny mpiray-tam-po aminy. Ito le soratra momba ny demonia. Ary Satana koa aza no miady an-trano ahoana no aretan'ny fanjakana. Fa hoy ianareo, Belzebuba no amoahako ny demonia. Dia nilaza ohatran'izao ato nilazako an'izao nareo. Mbola velona ny mpiray-tam-po amin'Andriamatoa Maurice Tsavonana. Ary aza terena izy iteny an'izany satria tsy hiteny izy hoe marina zany na diso ny zavatra marina de zao mafy loatra le fampitahorana ny malagasy. Tarika antsika 5e arrondissement fidio Iarifidy. Za migarantirana iny ny taizana azy iny a nandritra ny taona maro. Teo atokotanitsika teo fantatritsika Iarifidy, fantatritsika ny Kilemany, fantatritsika ny taletany, fantatritsika ny fahaizany. Fa raha izaho manokana Iarifidy fantatrao 10 taona lasa, 5 taona lasa, tsy Iarifidy eo amin'izao fotoana izao tsony. Samy porte garant ny Iarifidy zany. Fidio Iarifidy 5e arrondissement. Fidio Brunel. Maty moa ty Clavier zany. Ahita ho avy eo hoe reto aby fidio ny antitra fidèle. Zany fidio daholo zany. Reny le mafimafy lo reny daholo. Ilainy reny ao amin'ny assemblée. Ho avy eo. De niteneniko nareo. Tamin'izany mako, tamin'ny andro fitondrana Andriamatoa Era-Jonary Mampianina, dia raha tadidinareo chroniqueur plus ou moins niaro ny fitondrana Andriamatoa Era-Jonary Mampianina, Andriamatoa Maurice Tsavonana. Ka izy sy Pierre Oldera fantatrareo tsara fa mpinamana. Za tsy teny hoe tsy mifankafoy, fa ohatrany hoe mpinamanamana teny. Fa nga Maurice Tsavonana de malala tsara hoe de quoi il est capable Pierre Oldera.
Et d'ailleurs, nous-mêmes, on savait de quoi il était capable. Il est capable de trahir zany, raha izay fa de là kosa hoe amono mbola tsy fantatro ny am'izay. Fa tamin'izany zany Andriamatoa Pierre Oldera dia fantatrareo hoe taizany nisy amin'ny Pierre Oldera aveo. Isaky ny tonga izy, plus zany manakaiky ny échéance ny 2018, plus Andriamatoa Pierre Oldera manatona amin'ny Maurice, ary mody misakafo any amin'ny mihitsy, fa ny tena important de hoe ndao hiaraka aminay, ndao hiaraka aminay, ndao hiaraka aminay. Zany miteny amin'ny Maurice, Pierre Oldera no miteny zany. Tena mamono an'ireo bandy reo Maurice. Zany miteny amin'ny Maurice, tena mamono an'ireo bandy reo. Zay ny tenin'ny Pierre Oldera. De avereno le sary misy an'le hoe il faut du sang na le niteneny nga Ruffin iny. Nisy tamin'ny andron'ny Ratsiraka. De jereo fa nisy sarin'olona teo. Normal be raha maty mamy clavier Mérisson any Morondava. Est-ce une coïncidence? Je n'en sais foutrement rien. Maty DG Ananor. Est-ce encore une coïncidence? Je n'en sais fistrement rien. Maty DG ani Araï. Est-ce une coïncidence? Je commence à me poser des questions. Parce que là, ce ne sont plus des coïncidences. Anjaranareo miconclure. Alohan'ny idirako amin'le fandara anankiray dia alefa hira anankiray i Sainte-Kelly. Satria le olona ity manao zipety ity dia alefako aminareo le hira zipety, le lahy manao zipo zany. De alefako aminareo. De hiditra amin'io tsika. Manao fa tompoko tsy indrindra hoe s'abonner, dia Suzem, dia afaka mametraka fanontaniana koa nareo entre temps. Davare.
tsara matsara matsara. Tsara ny zipety ary tiako ny zipety. Misy any aloha tsara remarquena hoe ohatran'ny mampagaga fa ohatran'ny tseno, mety ho zany diso. Fa ohatran'ny tseno eno ireto mpanohatra zany ny teny hoe sao de mba tsy rariny intsony ty zavatra ataony ny filoham-pireneny ty. Tokony hisy zany raha inona tamin'ny vaovao international ny baobaba herinandro teo. Merci zipety. Tokony hisy ihany zany motion na karazana zavatra dilizan'ny tenin'ny mpanohatra zany hoe ametrahana ny tokony zavatra procédure na zavatra tokony arahana eny amin'ny ACC fitoriana ny filoham-pirenena amin'ny zavatra mitranga amin'izao zavatra zao satria raha ny tena marina tsy azo atao ny zavatra ataon'ny filoham-pirenena. Zany hoe misy ohatran'ny fanginana fotsiny zany amintsika miteny zao tokony efa mahorakoraka ny hoe ahoana ny maty fotsiny teo le candidat, ahoana ny tsisy autopsie, tsisy resaky iny, na ahoana maty fotsiny zao le anoro sy ny karazany. Tokony nisy zavatra zany mesure tokony raisin'ny mpanohatra malaky de malaky. Eo mahatonga anahy miteny hoe ity fanoherana ao Madagasikara ty ny infiltré. Za zany ny tena hoe raha ohatra hoe resaky hoe fanoherana atokisako hoe tena manohatra ohatra hoe fanoherana entina Andriamatoa Rivo Rakotovao, in'izao hitako manomboka hitako ihany koa nefa ny raha fahitako azy tena fahitako azy ny fanoherana entina Andriamatoa na de tsy mitovitovy hevitra ary zay miraharaha hitako hoe azoko atokisana ndao atao hoe 70% ny entina Andriamatoa Andry Rajoelina ny hafa ohatran'ny tsa fa ato amin'ny HVM zany no hitako hoe ity satria ny antony fantatro ny rancune tenace zay ananany Andriamatoa Andry Rajoelina zay tena faran'ny olona rancunier tsisy ohatr'izany. Tokony hisy fihetsika sy zavatra tokony ataony aty amin'ny mpanohatra zany. Mazava ho azy tsy voatery fantako daholo ny mpanohatra rehetra fa ny lehibehibe aloha ny teneniko zay. Ireo zay niteneniko zay no ohatran'ny hoe raha tena fanoherana zany de zay mety anontanay nareo hoe ary Christine Razanamahasoa izy tsy manana parti izy hatreto fa ny tenany no izy hoe raisiny hoe mpanohatra satria toetrany efa niteny izy hoe progressiste koa raha tsy diso fa tsy zay le izy fa anjarany mamaly an'izay fa tsy za. Ato amin'ny ity raha namana zao tsara ihany no tiako ampitaina eto amintsika eto ary entiko atao karazany hoe zafady raha magidity masoka
karazana hoe fampianarana ve sa anatra ve? Apetrako ny fanontaniana ny ampitaiko azy eto satria tanareo zany taloha zany efa ela ny teny anareo hoe ary anisany fampianarana, anisany fifampitezaintsika teto foana no hoe misy karazany roa ny olona nianatra. Karazany ray voalohany dia niezaka nianatra, ary niezaka hoe tena hoe niezaka mba hahafahana miakatra isiny ny ascension sociale. Ary ny karazany faharoa dia nianatra mba ho mahay, zany hoe hiainana le zavatra nianarana, hiainana le zavatra nianarana, zany hoe hiainanao entinao eny amin'ny fiarahamonina, entina amin'ny mpiarabelona, entina amin'ny fianakaviana, entina amin'ny fitondran-tena. Ato amin'le voalohany no raisitsika, misy karazan'olona nianatra de miezaka ny azo baoritra. Je suis diplômé an'izao, je suis diplômé an'izao. Ianao zany nao mijery ianao mandinika ianao. Za zao raha ohatra hoe misy olona zany mampitera diplôma amiko, na hoe parcours, de raha ohatra izy mivoaka ny école centrale zao, polytechnique, aty Frantsa zany, HEC, Harvard, MIT, Oxford, Cambridge. Raha ohatran'izany zao dia mi-impressionné anahy zany. Sortant amin'ny il a fait Cambridge, il a fait HEC. Auditeur amin'ny les top 5 Léry, à son âge 32 ans. Zao Léry, zao le bandy. Raha ohatra zao hoe parcours ny Didier Ratsiraka amin'ny resaka référence, de miaiky amin'ny potratrika. Parcours ny général Ramanatsoa, miaiky amin'ny potratrika. Richard Ratsimandrava, miaiky amin'ny potratrika. Rakotomanga Mijoro, miaiky amin'ny potratrika. École navale zany na hoe Saint-Cyr. Niomana tamin'ny grandes écoles Henri IV, école préparatoire. Fa matetika le olona mandalo am'izany tsy mizesta, fa le tapany ihany, le tapany mba tonga ohatran'le tantaraiko anareo hoe raikitra amin'ny marathon, le riny tonga farany, fa izy mieritreritra ny tena ohatran'ny tonga voalohany.
Raha izay. Azokazonareo an-tsaina sady ngamba le olona am'izay. Fa tsy maintsy ho tonoko a. Faharoa. Misy ka ohatran'izao koa. Ny olona ratsy a. Ny olona ratsy. Les gens qui ont de quoi à se reprocher. Averiko. Les gens qui ont de quoi à se reprocher. Ny olona manana ratsy natao sont vulnérables au chantage et aux menaces. Si vous n'avez rien à vous reprocher, si vous n'avez rien à avoir peur, vous n'avez vous n'aurez pas à avoir peur, ni des menaces, ni des chantages. Vous ne considérez point. Zany hoe ianao zany raha misy zavatra atatahoranao amin'ny zavatra nataonao, na hoe tsy mety ny nataonao, de matahotra chantage ianao de misede. Matahotra menace ianao dia mety mifona tapoka ianao. Deuxième point zay. Fahatelo. Ty ny zava-dehibe. Rehefa manao recrutement de jereo tsara misy fanontaniana iry hoe inona no hobby-an'le olona, inona ny zavatra tiany. Zao zavatra teneniko anareo. Mbola vao 14 taona dia sady efa niasa no nianatra. Tsy ampy 20 taona de efa nanana olona maromaro niasa tamiko. Fantako tsara zany le hoe olona takony ahoana ny recrutena, miara-miasa am'tena, olona takony ahoana ny tsy azo atao. Ndaisiko à travers analy izy hoe raha za no mpiasako. Za moa tsy manao an'izany hoe mpiasako, fa raha izaho mpiara-miasa amiko. Manao karazana introspection zany na introspection ao anatiko hoe ohatran'izao. Teny nahitako hoe raha ohatra anao aka partenaire mana-tsaina ankoatra amin'ny fianarana ny anarany, de tsy maintsy jerenao anatin'ny zavatra tiany ny sport ataony aloha. Raha izay. Ohatra hoe rugby, tia donadona zany le bandy. Raha ohatra hoe tennis, zatra mijery zavatra rapide ary ny déplacement rapide. Saina décision maka amin'ny tennis rapide be. Ohatra hoe volley, ohatran'izay koa. Fa zay à la limite mbola accessoire zay, ça vient au second plan. Fa inona ny jeu tiany. Fa raha vao miteny izy hoe échec, mieritsereta maromaro. Mieritsereta ny saina. Azao, aza miady amin'olona, raha ao mbola zao menao, mahay jeu d'échec. Fa ny olona manao jeu d'échec de zao. Alohan'ny anaovany koa anankiray, efa katy koa alohan'iny ny voaomana. Ary efa fantany iny hoe ato ianao no andrasany. De io ianao fa tonga eo. Izay le rangahy ho teneniko anareo io. Nga général Richard Ravalmana.
Io ianao io. Zao a. Tsy ndray mandeha eto no niteny hoe miresaka amiko daholo ny rehetrarehetra amin'ny mampanao gazety a. Fanoratra amiko amin'ny fanomezako-hevitra satria ny firenena ny zava-dehibe. Fanoratra amiko ny filoham-pirenena na teo aloha na amin'izao fotoana izao na ny ankehitriny na ny ho avy. Mazava. Na ny filoham-pirenena ho avy na ny olona hitondra ny transition rapitso. Maro ny mpanao politika amin'ny fanoratra amiko. Ary tsisy lainga ao anatin'ny zavatra soratako. Maro ny mpanao politika manodidina eo, na ao aminareo mpitondra ireo ary. Fa règle anankiray tokony ho fantatrao amin'ny mampanao gazety aho hoe aty dia tsy manana droit mihitsy ahako mipublier ny zavatra ifanoratako en privé amin'olona. Raha miteny Andriamatoa Andry Rajoelina hoe avoay dia avoakako. Ary mbola nitany hoe inona moa ny antony amoako azy. Raha miteny ny hafa hoe ohatra hoe ny iza re zay manko ny ambony indrindra dia avoakako. Teny amiko ianao Andriamatoa Richard Ravalomanana hoe avoay. Mbola nitany hoe anaovanao soratanao mihitsy. Takony nanaovako anao hoe je vous invite ataovy ary ny avoay. Satria manko le rangaty zany tena azavaiko aminareo mpieno zany. Eno tsara. Izy dia miseho tapaizana mihitsy le raha namana zany. Ohatra ny tena tsy otra azy mihitsy ato ambonin'ny tany. Raha fahaizana. Tesako hoe zao a. Ianao rehefa manao enquête, manao investigation anao, satria izay izy amiko. On n'est pas amis. Encore moins on est famille. Non. Ary za tsy ao anatin'ny saiko koa hoe avaradrano izy, dia samy avaradrano zay. Non, tsy minao hoe mety avaradrano izy fa mety olona tonga nanetsa tao ny fianakaviany sy ny razambeny. Fa tsy vrai avaradrano izy. De source hoe à l'origine mihitsy. Hoe iny ka nisy ascendant avany royal dia hoe avaradrano izy. Fa tsy hany moa le resaka zany. Ny tiako tenenina dia hoe tsy misy lien ifandraisanay mihitsy ankoatran'ny hoe mpiray tanindrazana amin'ny malagasy samy malagasy. Dikan'izany tsisy antony mihitsy tokony hoe iresaka aminy dia se sympathiser aminy a. De toute manière, les attitudes de olona, les comportements de olona, les fisainan'le olona, les frictions, tena ça va à l'encontre de mes principes et les valeurs que moi je défends. Donc, zany, il ne m'intéresse vraiment, ouais, tena, pas du tout. Non, ouais, point. Il ne m'intéresse pas du tout. Fa seulement pour mon, atao am'le travail journalistique, atao am'le hoe investigation, dia miresaka aminy aho, fampitelefona, manao sympathique, manoratra aminy aho, amin'ny WhatsApp. Dia zao, teneniko anareo fa tsy fantany akory ny hoe mahay le bandy zany hony a. Tsampy taoko hoe 4 andro nipetahako izy Korotamby. Tetany nametrahantsika an'izany surnom zany. Korotamby, fanoratra azy KO. KO iny atsika fa tsy KO fotsiny. Dia nidra ny contact taminy aho. Dia nampiresahako. Tsy fantany akory aho anatin'ny protocole, afangarony ny protocole sy ny procédure. Ao anatin'izany atao protocole na manao investigation na enquête zany,
fa tsy procédure. Dia tena fondamental la mise en confiance. Rehefa avoaka ny mola izy, ary zay no angatahako aminy. Hoe, avoy rangahy. Satria zany le chantage zany de hoe, zao. Samboriny menace zao. Tonga, mo tsy miteny aloha zay samborina fa tongava aty. Fefa miandrahako amin'ny aéroport ony da namany zany. Asa inona dika zany, misy ventratra angambany, ka tsy copain zany menace. Fa mety anontany tena ihany hoe raha tsy eo izy rapitso, mety vonona ve izy tsenahako amin'ny aéroport, mba ho hitako zay. Adininy mihitsy le tantarany Kialeta hoe tia napahako ny tanako, raha tafaverina eo zany ratsiraka zany. Verina tokoa ratsiraka naka rendez-vous de izy ratsiraka hoe tapao aloha ny tanany, sy evy tapahany aloha ny tanany. Lasa nitsaitsaika mivoaka ny arany avy loha. Ka rehefa tonga tokoa andray andro any, tena mba irika anao mitsenana eo Andriamatoa, Richard Ravalomanana. Fa zany ndray de tsy miconcéder ny chantage-nao na ny menace-nao. Avoay tompoko, tena mba miangavy anao mihitsy a. Satria za tsy afaka mamoaka hoa noho ny déontologie sy ny etika sy ny lalàna amin'ny feanay aty a Frantsa, zay vao fean'ny lalàna tompoko, fa tsy ohatranareo manao abus de position sy manao abus de statut, raha fantatrao akory ny dika zany. Tena grave ry olona, revoaka malagasy. Zany raka zany de tsy fantany akory ny dika zany hoe obligation de réserve, zany ndray lazainy fa tsy mahay izy. Afangaron'le riny obligation de réserve sy ny devoir de réserve. Tena tonga saina ao zany. Azontsika voaka zany rehefa miteny izy hoe avoy. Autoriseny a. Fa zay zany tena mba miangavy anao a tompoko. Andriamatoa Richard Ravalomanana, tena mba miangavy tompoko. Ianao manko mieritreritra hoe Fleury Rakotomalala de matahotra ny zavatra. Zao teneniko anao, rasahany zany ianao. Moaly a tsy nanao émission, nefa mifanao fotoana, azafady toko fa adiniko tokoa ho an'ny mpanaraka. Moaly a tsy nanao émission, fa tokony hoe hanao émission moaly alina amin'ny 8 amin'ny 9 any Madagasikara. Elako tsiny re vahoaka malagasy, elako tsiny ho anareo mpanaraka ana. Fa nentin'ny neveuako nanao PMU a, ary nitenenin'ny neveuako hoe tonton ve disan'andro reo anompo tanin-drazana foana. Tsy nahavelan'ireo neveuako reo mihitsy a, izy mitondra ana amin'ny tomobile ary amin'ny kilometra ary. Andeha tongotra zany. Afaka miantso taxi bien sûr. Fotrany eritreritra ihany koa hoe niay. Totrany mba marina ihany ny tenin-dralahy andao mba hiaraka amin'reto. Tsy misy fotoana iarahana amin'ny fianakaviana zao amin'ny firy zao. Amin'ny ray zao tokony hihinan-kanina miaraka aminareo. Ka ialako tsiny tompoko, tena ialako tsiny. Fa lasa nanao PMU, de fa ny affiché-ko ny PMU azon'ny dralahy. Fa ny olona amin'ny lalao ary mbola mahazo vola be tompoko. Tsy anale izy fa andralahy. Nazonao? Karaha masay ianao miteny tantarany kilemanao. Le miala satitako reo mba avoy eto. Pour vous dire que jamais eto amin'ity fandarany ity ka hoe menacenao ka hoe angina. Ampitahorinao hoe avokako. Avokanao ny fanoratrantsika. Ohatra, c'est tout ce que je demande à ce moment-là. Za hoe tena teneko anao, raha iza zany no hoe iny André Rajoelina manome anao hoe avoy ara me Fleury ny fanoratrantsika. Teny amiko sasany aminareo amin'ny ao anatin'ny ny zavatra protocole koa tompoko. Ao anatin'ny zavatra ataon'ny mpanao gazety, de tsy maintsy manao archive izy. Tsy maintsy. Amin'ny zavatra rehetra zay ataony, raha mbola miakina amin'ny asany koa, tsy maintsy manao archive izy, niza mifandray aminy. Ary rehefa mijery an'ireny le dossier, lazainao hoe criminel na pénal reny, de élémentaire mijery ny chronologie des faits. Hoe ahoana tokoa moa zany? Chronologie des faits zany hoe, totrany Lirito 2017 ny ala teo, tsika mbola tsy teo amin'ny fitondrana.
Isika mbola tsy teo amin'ny fitondrana. Ary totra ny efa lasa tokoa le ry vao nisy mifanenjehana an'le ry. De zany ara ve toko tsy hainao. De zany zay sy tenao hoe manam-pahaizana ianao. Tena miala tsiny mihitsy. Miala tsiny fa tsy mendrika anao nikitana eny am-pelantananao. Eny ambony soroka ao. Ary lasa izy zay lasa ny fandehana hoe raha ianao no mijery teo manam-pahaizana je suis désolé. Za miresaka aminao miresaka amin'ny teny vahiny manoratra teny gasy ianao. Tsy fahalalam-pombo zany. Tsy fahalalam-pombo zany. Mba te halala hoe aiza ny niveau anao. Fa hitako ny niveau anao fa tsy ao anao. Tsy ao anao. Sasy vatotsity ane. Sasy vatotsity. Aiza vao miainga ianao milaza hoe andevim-bazaha. Ka maninona raha satroka penjy nanaovanao fa tsy satroka amerikanina iny. Miala ry amin'ny assemblée anao be felonana ery anao amin'ny kabariny Jean-Jacques Rabenirina amin'ny teny frantsay mipetraka tsara. Marary ny andohanao velesin'ny olona amin'ny teny frantsay maninona raha manao. Maninona raha manao. Mba te hiany koa ny olona ahoana zany frappinao zany e. Fa matoa ianao tsy miainga de tsy aninona ianao. Fa mijery ny fiakanjonao fotsiny ianao de efa tamin'ny siècle na tamin'ny andron'ny guerre de sécession raha tsy manao fiakanjo ohatr'ireny. Ao. Ka de zay. Tonga any aminao zay ny afatra. Tsy za mihitsy no ampitahorinao hoe publienao na tsy publienao. Publie tompoko. Amizay ny publication anao no valiko point par point. De milamina any ambany lanitra amizay. Amizay mba fantatry ny vahoaka koa izy ale Fleury e. Rakotomalaly. Tsy anao zay. Rehefa hira ako, hitanao tsara nga fa alezy nanomboka vao nanomboka ny fandarana mandeha ny hira de mandindihy tsara. C'est parce que un cuistre personnage comme toi. Non, je suis désolé. Hein. Je suis désolé. Hein. Tsy hainao mihitsy no hoe andrasanao zany amin'ny aéroport. De rehefa ny aty amiko ny passeportko. Nalainy sary. Il a pris le temps. Hein. Tena un dimanche de Pentecôte izy no manao an'ity an'ity. Zao e. Naizana tsany a. Tonga de eto zay manko le ino izy teo. Azafady misy message tonga foana koa, message tonga foana hoe aingra iny olona iny zao iny olona iny raha alala momba an'iny ianao de zao WhatsApp io zany efa anankitelo sady vao miresaka momba anao. Resaka itosy zany, inona ny teny itosy teny zany? Maninona zany? Maninona ny itosy? Anjaranao zany fa zao e. Za tsy handray anao ho fahavalo. Fa tiako be le zavatra nataon'ny fianakaviana na ny olona akaiky any Ramatoa Christine Razanamahasoa. Ny zavatra ataoko dia mitondra mambavaka ho antsika menakavy araky ny zavatra soratako taminao de hoe aleoko mihitsy mahita anao miova dia mba manampy ny vahoaka malagasy am'izay fanondriny fa tsy mamono. Ary ino ny teneniko taminao? Tant que mbola mamono sy milako an'ireo mpianatra sy ny vahoaka malagasy ireo ianao, tsy ompinamana mihitsika ary tsy hifankahazo mihitsy. Voasoratra any aminao zany. Zay ny angatahako aminao hoe publie ao fa saingy zao ndao hiara-bavaka de manana ny Jesosy tsika de ahoana moa zany? Kalma ny fo de mieritreritra hoe totra marina ny an'izandry aloha hiova ialako ty président Sénat ty fa za koa ny simba miaraka amin'reto olona reto. Raha tena avaratra amin'ny marina ianao
Ny avaradrano toko tsy manompo olona fa manompo firenena. Ny dikan'ny firenena manompo vahoaka, ary ny vahoaka amin'izao fotoana izao toko dia mijaly, matsaka rano raha misy ny rano, mitady jiro raha misy ny jiro. De mba ho normal ve zany? Jiro any an-tranona koa no menan'ny malagasy. Tiako tenenina aminao, raha mieritreritra, tianao tenenina am'le avaradrano manko ianao de hoe tena andrina ianao zany. Ka raha taranaka andrina tsy manompo 3 points de suspension. Raha ohatra ianao kopy an'izay teneniko zay de kopy ianao. Rehefa tsy kopy ianao, tsy taranaka andrina ianao zany. Fa miala tsiny aminao. Mba hiaro hivavaka. Satria ny taranaka andrina de tokony ho tompony fahendrena. Raha nanohana anao ny zavatra teneniko teo de raiso akitso-po. Raha tsy nanohana anao de mbola raiso ihany koa akitso-panahy. Veloma tompoko, veloma daholo. Sambo tahin'Andriamanitra, aza adinony le hoe abonné, misabonné amin'ny abonnement de asio j'aime, fa zay mba mahafinaritra antsika menakavy eto mandra-peona. Veloma mahafinaritra. Miala tsiny fa tapahako le izy le maty tany Morondava zany hony i mamy clavier matapoka hono zany, dia avy nanao propagandy tany Betsipotiky. De rehefa nody eto tany an-trano izy zany de nangididy ny masony, dia nentina tany amin'ny hôpitaly, dia ny maraina izy maty, sady ny botsina ny kibony. Masony zany nentina tany amin'ny hôpitaly izy, de ny maraina izy maty, de ny maraina teo zany izy maty, dia ny botsina ny kibony. Tonga namangy tao ny Ihaja Resampa zany, fa tsy nanaiky ny fianakaviany. Zay ny vaovao voaraintsika eto zany. Hatreto aloha zany tonga namangy tao zany Ihaja Resampa, fa tsy nanaiky ny fianakaviana nandray azy. Tohizantsika ihany ny hira zany mandra-pilatsaky vaovao maromaro zay tonga eo.
Zava-dehibe amin'ity zavatra mitranga ny amoron-dafy ity dia ny zavatra malasa ny saina dia hoe tonga namangy Andriamatoa hiady zareo samba maraina io zany dia tsy nanaiky ny fianakaviana. Inona loatra re ny dikan'izany ao anatrehany zavatra miseho sy ny zavatra mitranga fa ohatra ny malasa saina ihany ny zavatra miseho. Azadino fa iny Morondava iny dia anisan'ny faritra mafanafana amin'ny fomba fihetsika rehefa misy zavatra tsy mety aminy. Davary. Tompo, mbola manantena anao ny foko, na dia tsy fantatro azy izay fomba hitondranao azy. Mety tsy azo ny antony fiainako anio, kotan-dranomaso hitavako indraindray. Nefa Tompo, mbola manantena anao ny foko. Tompo ny foko, mbola manantena anao, ianao no tokan'ilay laviny fiainako. Tompo ny foko, dia mbola matoky anao, ianao lay masoandro iray fazava ny androko, na tsy fantatro azy zay Hitanareo tamin'ny publication-ko maraina teo mbola tsy nalala hoe nodimandry Andriamatoa mamy clavier dia tena hoe fa iza ihany mbola tsy andrasany hotely amiko le izy hoe iza ny mbola tsy nivonoa. Ohatrohatran'izay jereo ny publication-ko mba miangavy anareo mba jereo dia mba soraty eo ny Tony fiainako any, sirano maso indraindray makosa ny tavako, na tsy hoazo mazay zay fomba hitondranao ahy, dia matoky Tompo fa ianao tsy andao ahy. fa iza sisany tsy vonoiny reto totakely reto e. Dia eo le manao hoe il y a 4 heures de temps de cela zany hein. C'est-à-dire tany amin'ny 6 tanoany tany Madagasikara. Fa iza sisany tsy vonoiny reto totakely reto e. Quand il y a trop de coïncidences, ce ne sont plus des coïncidences. En une semaine, 2 décès suspects de hauts responsables de l'État. Loose. Zay no nataoko, zay no soratako. Talohany nafatarana ny mombangia mamy clavier. Tompo ny foko, mbola manantena anao, ianao no tokan'ilay laviny fiainako.
mbola matokana ianamandriay fazamany androko na tsy fantatro azy zay antony fiainako aminy Zirano maso indraindray makosa ny tavako na tsy hoazoko aza zay fomba hitondranao ahy de matoky atompo faianao tsy zay antony fiainako aminy zirano maso indraindray makosa ny tavako na tsy hoazoko aza zay fomba hitondranao de matoky atompo faianao tsy andao ahy de matoky atompo faianao tsy andao ahy de matoky atompo faianao tsy andao Sady veloma mandra-peona sabo tahin'Andriamanitra tsika menakavy ho an'ny tezitra toneo fo veloma toko miaratsinika ihany misy vaovao ihany milatsaka avy amin'ny Morondava amin'ny fomba hoana moa no asahinga resampa ny iteny de quel droit sady tsy minisitra izy ny tsinona no iteny hoe tsy misy mahazo manao propagandy androany asa maheno ve nareo any Morondava satria inona ny dikan'izany hoe tsy mahazo manao propagandy ny olona zany any Morondava mazava ho azy ny olona zany ao amin'ny sasany manana modimandrina
Ny teny voateo tamin'ny radio hihaja resamba fa tsy misy mahazo manao propagandy androany. De quel droit? Da ho ara-pitaovana vaovao. Veloma mampamangy mandra-piaonana toka.